Nenaraku de Tuzu, mpampianatra eto amin'ny kolejy Mahatsinjo. Itatara fohifohy ny tantarako hatrany am-piandohana. Ny fianakaviako dia niaina tao anatin'ny fahantrana tanteraka satria raha nipetraka tany ambanivohitra ny ray aman-dreny dia tsy nahita asa fivelomana intsony. Dia nieritreritra fa hahita taty Antananarivo izy mivady miaraka ny zanaka roa, kanefa tsy nahita izy taty Antananarivo tamin'izay sarotra ny fiainana. Dia ny farany tany amin'ny asa tany amin'ny décharge dia tany no nahitany toeran'ny fianakaviako. Efa teraka moa zany tamin'izay. Ary môpera Pedro anahy manokana dia tena hoe rain'ny fitiavana. Ho amin'ny sahirana dia izy koa solon'ny ray aman-dreny ray mpiasa misaotra betsaka. Mpianjarako nahazo fanampiana ihany koa izao amin'ny mamindra an'ireo zandriko mba hanana ny ho avy tsara koa indray androany.